Kolo FM manolotra ho anao Lay alana tandolo, tantara nosoratan'i Ideal Andrianiaina. Ho velomin'i Faly, Rakoto sy Nez. Miaraka amin'ny, Niravo, Sofaniry, Niantsa. Mandray feo, Fenohasina. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Andro fahadimy. Oay! Tena tonga aty anaty ala tokoa marina. Humm! Tena miaiky ny fahaizan'iny lahy antitra iny aho ka. Fa izy ity tsisy sofina nefa maheno izay lazaiko no tena mahagaga ahy ko. Dera a! Aza variana mandinika azy fa ndana tohizo ny lalanao fa sao tara eo ka! Oay tsiky marina! Fa taiza aloha ny poiranao e? Za anie efa ela no nanaraka anao fa ianao variana be e! Hein? Zany ve ry tsiky? Ie. Ka andao ary ho haingana fa za no hanoro anao indray ny misy an'ilay olon-tianao e! Hay, ka andao ary e! Ary ianao tsy matahotra ahy intsony an! Ka ianao anie hanampy ahy dia inona moa izany no tokony hatahorako anao e? Hay! Hum, fa hono hoa aloha ry Tsiky a! Hum, hoe ahoana ry Dera? Fa inona marina moa izany ny antony namono izany olona izany anao e? Hein? Nefa ianao mba tovovavy tsara tarehy ihany. Hay e! Izany ve? Misaotra aloha amin'ny fandokafana ahy e! Eny aza na dia tsy olombelona intsony aho samy miresaka aminao io. Raha ny antony namonoany ahy indray dia tantara lava be izany e! Ka mba afaka tantarainao ary ve izany mandra-pahatonga antsika any amin'ilay toerana e? Hum, tsy maninona ka! Aleo fa ho tantaraiko anao hatramin'ny nifankahitako tamin'ilay lehilahy antsoina hoe Rasy. Toa izao ary ka henoy tsara. Eny ary e! Tena reraka aho izany. Oay, efa amin'ny 12 atoandro izao. Aleo rangahy aty ny lalana amin'izay mba malaky tonga ka. Sady izaho izany tena noana be. Noana be? Andriamanitra ô! Fa, fa iza koa ianao? Za ve? Ary fa taiza koa no poiranao teo? Za ange efa nanaraka an'ily tao tafara tato e. Avy nirava avy niasa mantsy za io ka. Ay! Ie. Ah, ka ndao fa ateriko ndry raha mainka ho tonga any an-trano e. Ah, fa manana fiara angaha ianao? Dry, hitanao io fiara alohantsika io? Io. Ah! Dry. Fa ny masoko ve no namorona teo sa ahoana e? Ohatran'ny tsy nisy fiara izany teo ko! Fa ny mahagaga ahy koa dia tsy hita amin'ny masoko ity. Ah, andao e! Ao, miakara fa ateriko ndry. Dia ahoana izany? Hiditra ao anaty fiara ve izaho sa ahoana e? Hum, sao mba olona tsy atokisana ihany ary tiako. Hum, aza matahotra fa tsy hanao n'inon'inona anao izany aho raha izay no atahoranao ka. Sh! Aleo rangahy hiditra a! Sady za koa mbola hiverina hianatra rehefa eo. Aleo hiditra soa tara ka! Ah eny ary e! Hum, ao, mazoto erana miakara ary. Merci! Hum, zay fa hanainga ary tsika e, ndao. Rehefa lasa izay rehefa avy eo dia gaga anefa fa tsy lalana mankany aminay ity nitondrany ahy. Hmm? Dia teo aho. Ey! Tsy ity anie ny lalana mankany aminay e! Efa ridily ry sampanana mankany. Tsy niteny izy fa noentiny hatrany ny fiara ary notohizany foana koa ny lalana. Hey! Fa hoentinao aiza za e? Hey! Ajanony aho ah! Na dia niezaka nandresy lahatra sy nitalaho taminy aza aho dia tsy mba nohenoiny akory. Rehefa nandeha foana izahay dia tonga teo amin'ilay toerana nitondrany ahy. Izaho koa moa nifatorany rehefa nimenomenona teo. Tsy fantatro daholo izay mba nidirany tao amin'ilay toerana fa izaho efa mifatotra tongotra no tsaroako. Tena mampalahelo izany tantaran-dry izany ko. Izany e. Nomeny sakafo anefa tsy nihinana. Avy eo dia noraisiny ny tanako dia nodidiany tamin'ny antsy aho mba ho atao fatidrà hono. Izany ve? Izany e. Voadidy ny tanako. Eny na dia efa tsy nanaiky mafy aza aho. Dia rehefa vita izay dia. Fa nataony ahoana ndry e a? Dia dia noviravirainy ny vatako ary nofonosina rehefa avy eo. Ah, ndray kosa. Dia maty ndry. Tena tsy rariny kosa aloha izany e. Dia ataoko mahita ahy izany devoly lahy izany androany. Tongotsika ry Dera. Oay, mangina aloha ianao ka sao misy maheno eo tsika ka. Ay. Izay no afaka nanampiako anao ry Dera. Ny zavatra angatahako aminao an, hmm? dia alaivo ny taolam-baloko dia hoento manaraka anareo aho rehefa tafavoaka ato nareo. Hitanao io alan'akondro io? Eh, hitako ka. Ao izaho no milevina. Aleovao ny taolam-baloko dia hoento manaraka anao aho dia mba aleveno any amin'ny fasan-drazako. Eny ary e. Aza matahotra ianao ry Tsiky fa tsy maintsy ho tanterahako izany hafatro rehetra izany e. Tsy maintsy tongako any amin'ny fasan-drazanao ianao ry Tsiky a. Misaotra ry Dera. Ary andana amin'izay mandeha sao tara eo ianao ka. Veloma dia aza manadino an! Eny akia, veloma koa ndry. Veloma Dera. Lasa izy marina. Nanjavona tsy hita intsony. Hum, aza matahotra ianao ry Tsika. Tsy maintsy tongako any amin'ny fasan-drazanao ianao. Ary aloha amin'izay anainga fa Sao dia ho tara eto. Kolo FM nanolotra ho anao Lay alana tanin-dolo, tantara nosoratan'i Ideal Andrianiaina. Novelomin'i Faly, Rakoto, sy Neige. Niaraka tamin'i Sofaniry, Niravo, Niantsa. Nandray feo, Fenohasina. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa.